Action. Action. Faly miarahaba anareo indray tonga soa eto amin'ny pejy Max a. Hilalao indray tsika androany dia miaraka amin'i Carmen sy Oliana tsika androany fa tsy mandeha irery. Hay. Hay. Ny kilalao ataontsika androany a dia hanao blind test tsika fa amin'ny karazany endriny vaovao hafa kely indray. Hazavaiko aminareo vetivety ny fandehan'ny kilalao. Blind test ilay izy a, izany hoe ifaninana izay a, izay iray mahafantatra hira be indrindra. Fa tsy ohatran'ny fandehan'ny blind test normal hoe mihaino feon-kira dia mi-deviner avy eo hoe inona ilay hira fa hanao ankitsapaka izay a, dia samy hahazo hira amin'ny teny vahiny tsirairay avy dia hiezaka hanazava an'io hira amin'ny teny vahiny io amin'ny anankiroa amin'ny teny gasy. Dia ohatr'izao ny fandehan'ny point. Trois points ny azonao raha ohatra ka au moment an'iny fanazavana amin'ny teny gasy iny no tonga dia fantatrao hoe iza le mpihira, inona le titre an'le hira. Deux points kosa ny azonao raha ohatra ka efa traduction an'le parole an'le hira mihitsy no ataon'le olona. Dia un point ny azonao raha ohatra ka sady efa traduction parole no atao no asiana feon-kira le izy izany hoe hiraina amin'ny teny gasy. Enga anie mba nazava iny fanazavako iny a, sinon manasa anao hijery hatramin'ny farany dia mety mazava aminao eny ihany le izy. Mazotoa mijery. Hay, ho anà en fait any ndry ndry ny zandry indrindra aminay dia ndry no natahorako hoe misy hira tsy hain-dry. Ie. Hain-dry. Tena tsy mahay le hira. Le hira tsy haiko hoe Anglisy, français? Oui oui anglais. Anglais. Lehilahy sa vehivavy? Lehilahy. Faut jereo. Fa tsy haiko na tarika ilay izy na olona anankiray. Tsy maninona. Tsy maninona, izay fotsiny. Fa hainy. Tantaram-pitiavana ilay izy an, dia miresaka hoe za sy anao. You and me. Zay ve le zay ve le titre? Ok aloha. Ah you and me rangaha! Rehefa you and me dia zay zany. Haiko aloha eh! Life house ve? Dia zay dia You and me. You and me fa le hira zany. You and me. You and me and life house. Ah. Dia hira kely le hira tompoko azafady. Ka tsy haiko tsy mahay Je za tsy remercie mahay. mon prof d'anglais hein. Trois points. C'était trop nul. Vonona? Miala tsiny zany Max satria Bon, vita reprise hanazava le jeu hanazava anankiray kely fotsiny aho hoe efa nisy point tokony azoko teo fa tsy enregistré ilay izy donc tsy mi-compte. Ty hira ty kosa aloha a, merci an ze nanoratra azy tato anatin'le ankitsapaka. Satria sarotra be. Satria ilay izy tsy sarotra be fa mety tsy Tsy mety tsy ho azo an-tsaina. fantatrareo mihitsy ny olona hihirana azy. Fa ilay hira anankiray an. Anglais, français. Anglais izy an, mpihira amerikana malaza be an. Taylor Swift. Falifaly loatra ndry pour le dire. Taylor Swift? Efa le titre le hira tsy hainlah akory de Taylor Swift no tenenlah You eny and Taylor me. Swift mihira anazy. You belong to me. Tena efa mivaky Max rangahy ty zavatra Non, non. ty a. Efa Aloha, ok aloha, ny Mbola antony. tsy niteny le Henoy. le le tantarako Eh, le eh, efa niteny explica- anah le belong with me. Explication, explication tsara fantatry. Tantarako ihany le izy satria manana crush. Zay, zay ny antony. Saika vao hita Zay tany ny antony. hoe manana crush le sipa kely tany amin'ny lycée a. Le crush zany tsy rarahana azy dia mbola tsy nitantara an'ilay scénario aho efa fantatr'i Max hoe you belong with with me ka. You belong with me. Ay, ny antony. Deux points zany fa tsy trois points satria diso Na fa na oui. na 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 Ah, na io zany na Lasa na Max na. zany. Ka justement zay no nahafantarako an'ilay izy a. Satria tonga dia Falifaly be izy namaky an'ilay izy a. Dia tsara ho fanta- N'importe quoi. tsara ho fantatsika hoe ity namantsika iray ity a, fan an'i Taylor Swift. Problème teo aloha teo a, mila nitady vidéo an'i Taylor Swift zay fa sao dia supprimer, zay no mahatonga le tournage ela be teo. Ok ary. Tonga dia azoko an-tsaina hoe raha ohatra ka hira taloha le Trois enregistrement. zany. Trois, azoko ny trois points-ko. Non, tokony ho hainareo ty hira ty. J'espère. Ah bon. Anglais, français. Ah oui, anglais le izy. Ok. Hira anglais. Mitantara resa-pitiavana, fitoriana fitiavana. Mitantara izy hoe. Hoe n'inon'inona zavatra miseho dia ho eo foana izy an, na mandalo zavatra sarotra ary le olona dia ho ampiany an, dia eo en gros zany manazava izy hoe ho eo foana ho an'le olona izy, hiram-pitiavana le izy. Manana idée ve nareo? Mbola tsy traduction zao, anglais le izy. Non mais le titre, tsy izany le titre. Tsy izany le titre, le zavatra azavaiko an, ny titre-ny an, mot anakiray, mot anakiray na hoe nom. Mot anakiray. Ah oui, je vais Ah non, tsy manino. Ana, lasa le. Avereno kely indray mandeha ilay izy. Lasa aloha hijery an'le. Hira anglais an. Hira anglais an. Vehivavy mihira anazy. Bandy mihira anazy. Eh, diso izany. Bandy mihira anazy. Fa mot anakiray. Mot anakiray. Ah, ok aloha ovaiko kely ny fanazavana an'ilay izy. Fitoriana fitiavana ilay izy dans tous les cas an, dia manontany izy, manontany an'ilay olona tiany izy hoe ianao ve ho tia an'ahy foana n'inon'inona zavatra miseho an, dia. If I were like the way we were still love today Tell me honestly would C'était pas en 2012 Tour Aa, ok aloha le 2012 eto a, zay fotsiny no teneniko Eny e, amin'io zay le izy e. Atra, non, tsy zay le hira. Kay lesy le. Bon, bon, andeha amin'ny étape manaraka tsika. Ny anareo étape manaraka. Traduction a. Hiaraka handihy amiko ve ianao raha ohatra ka mangataka anao handihy aho? Hiaraka hitsoaka, hiaraka hitsoaka amiko, hiaraka hihazakazaka amiko ve ianao dia tsy hitodika any aoriana mihitsy? Hitomany koa ve ianao raha mahita anà mitomany a? Would you cry? Dia ho avotanao ve ny fanahiko androany hariva? Will you save my soul? Hero. Ataovy sérieux hero zany. Hero an'i Enrique Iglesias. I can be your hero baby. Za koa ve dia tsy fantan-dry? I can kiss you genau. Ben ouais, tsara be manche iray iny an. Bon, zay. Deux points ho an'i Carmen zany zao. I can be your hero baby I can kiss. Hira le izy a. Bien sûr, film imaginez. Français. Frantsay? Ie. Ah, manova kosa. Intéressant. Intéressant. Français le hira de hiran'ny ONU. Zay indray le hiran'ny ONU. Hiran'ny ONU? Tsy haiko, voaka aloha. Fa manino ndry manome indice ohatr'izany? Eny ao fa Fa hainareo zany le izy? Ah, ka Tsy tsy hainareo haiko, le izy tsy fa haiko. azokazonay ihany. Eo aloha ka. ONU dia tezitra be izy. Afaka ataon-dry recherche dans tous les cas. Ah, efa haiko le hira. Mihira anazy ankizy. Le izy tsy hiram-pitiavana an. Mihira anazy ankizy. Ankizy maromaro. On écrit sur le mur le nom de ceux qu'on aime. Voilà. On écrit sur le mur le nom de ceux qu'on aime. Fa tena ONU ve manao an'izany? Misy United Kids zany. Andriamanitra ô, hita anatin'ity hoe velana be. Tsy vendrana ndry ka. Tsy vendrana. Fa aoka aloha, fa en fait iny tonga dia nanome tips be iny hoe hirana organisation ilay izy dia tonga dia nitady zavatra Ka tsy haiko hoe ahoana ary manao anazy. On écrit sur le mur le nom. Ka Ao aloha za manao fandroana indray fa tena mora kely foana. On écrit sur les murs à l'encre de nos veines On dessine tout ce que l'on voudrait dire. Hira anglais. Anglais. Ok. Dia hiram-pitiavana. Ity zany tsy mety raha tsy hiram-pitiavana. Eh! Izany an, mila tenenina ary ve ity sa tsy mila Tsy mila tenenina? tenenina. Adray, aza arakaraka ndry, aza tenenina nenazy fa tena ni-eviter-ko mihitsy le mot mora fantatra amin'le izy. Lehilahy sa vehivavy? Lehilahy. Ouais. Lehilahy hira anglais. Misy vehivavy. Duo zany. Voilà. Dia andraso aloha hijery anona kely. Hay, tsy hitako hoe raha Tsy maninona izany. Prends ton Ataovy temps. fotsiny izay ato Lahy sy vavy hampalahelo anglais Milalao be duo. fotsiny tsika aloha izao. Raha inona indray manao an'ity e? Recherche. Bon, haiko ilay hira aloha fa tsy haiko manao an'ity. Ah, Iza koa ary izany no te. Tantarao eo ihany aloha le. Ohatran'ny aloha tonga dia fantatrareo ity raha ohatra hoe hiteny aho hoe misy an. Ah, aza tenenina raha hoe Le fantatrao. clip ary tantaraina ohatra. Hay, ilay clip a, misy afo amin'ilay clip. Ndre. Misy afo a. Izay ihany no tadidiko amin'ilay clip. Misy afo be dia be amin'ilay trano. Haiko izany. Za koa haiko izany. Hay! Sipa mihira an'ilay izy. Ah. Misy bandy a, duo ilay izy. Duo de pas, ok aloha fa tsy haiko indray izany le alika e. Heveriko fa le hiran'i Rihanna iny e. Tala le You found a love when a hopeless place. Misy afoafo be koa mantsy ao anaty salle de bain anatin'iny. Ma, réponse ndry ve zany sa tsia e? Réponse ndry ve zany sa tsia? Satria Dor! Zay réponse. Diso, hay. Satria za tena nieritreritra hoe let it go an'i So come on let it go. Diso, diso, diso. Zany raha tsy haiko akory. Just let it be. Hira lehilahy sy vehivavy afoafo be anatin'ny Misy afo boka aloha anglais. indray zany ny atao manaraka. Misy afoafo be, sao dia any anaty afo be ry zareo. Humm, tsy any anaty afo be zareo fa anaty trano ohatran'ity, ohatran'ity trano milay be ity an. Marina. Dia misy afo be dia miady, ohatran'ny miady angamba zareo raha tsy diso aho. Izy roa. Afaka mijery clip ve amin'ity e? Haiko e! Efa mijery indray ianao izao. Efa mijery eo fa maninona rehefa za no mamadika e! Teneno! Inona ary tsy Rihanna sy Eminem izany e! Ka Rihanna ihany moa ilay sipapa nomeko teo. Efa sipapa nomendreo fa We found love no teny an-dry dia tsy duo iny fa Rihanna irery no mihira an'iny. Sa ve? Ataovy aloha ilay feo any. Le Rihanna le le. It's gonna stay gonna watch me burn. Ay, burn ange fa tsy dance. Take Izy. Oui. Oh, basta! Let's go! Firy zany? Mahazo mahazo deux deux zany. Ataontsika hoe deux deux. Mbola tsy omeko Satria lava efa za. un. Zay, zay six neuf zao dia deux. Oui, deux. Pour moi, deux. Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright because. Oh! Tsy te hahita hoe tsy haiko. Français, anglais. Anglais? Anglais raha jiaby e. Fille. Tantara tantara mampalahelo, tantaram-pitiavana mampalahelo, fisarahana. Tsy manenina mihitsy le sipa raha ohatra ka nisaraka aa ok aloha. Tsy manenina le sipa na nisaraka Je pense hoe manenina tsy tadidiko le parole. Non je pense hoe manenina fa hiram-pitiavana le izy an. Hiram-pitiavana ve sa hiram-pisarahana e? Hiram-pisarahana e. Hiram-pisarahana de. Ah non, malahelo, nalahelo le sipa nisaraka tamin'le za le bandy an. De ahoana koa ny hanazavako an'ity re ty e? De ho an'azy, en fait izy zany ohatran'ny manana déni ihany hoe tsy vita le izy de nefa manantena koa izy hoe mba hahita ny zavatra tsara ihany le bandy amin'izay ataony. Anglais vehivavy, fisarahana. Haiko izany e, haiko izany. Léona Lewis. Aa! Non. Zany ve? Avril Lavigne. Non. Fa maninona le artiste no tadiavina? Ah, ka Léona Lewis koa mpanao hira. Beyoncé. Hira milamina le izy. Hira Beyoncé. milamina, non. Hira milamina, non tsy Rihanna. Kelly Clarkson. Tsy Kelly Clarkson. Hira milamina le Lasa aloha tadiaviko ny refrain. Someone like you. Ce qui est bien, tsy tonga any am'le tsy tonga any am'le troisième étape mihira mihira amin'ny teny gasy mihitsy tsika. Vitantsika ihany marina reto. Tena zao f'efa vakinareo indray koa le izy. Never mind, I'll find someone like you. Je suis de retour. Mivadika ilay taratasy. Aza miteny aloha be, aleo za mba haka deux points. Trois ny azo Ty indrindra kosa aloha rangahy mora. Fa tsy haiko hoe ahoana ny nanaovako anazy mba tsy hampamora anazy. Le justement le manazava le izy manahirana. Zao an, le hira tena hoe nalaza be. Le izy an, mombana Anglais sa mombana français? tsy tena hoe anglais sa français fa leo be any le hoe anglais sa français fa mora Samy loatra manao le ze izy. tiany amizay koa ty. Eric Manana Eric. I Eric Manana mihira anazy. Vehivavy sa lehilahy fotsiny ary? Lehilahy izy zany e. Fa tsy hiteny aho hoe anglisy na frantsay. Manjary lasa manamaivana an'le lalao le izy. Dia le hira le bandy an, ohatran'ny hoe izy zany le hit boy e. Ohatran'ny hoe Hit boy sa bad boy? Hit boy zany ohatra hoe Je connais pas non plus. Eny e, tsy hoe hit boy zany foana itenenana azy. Ohatran'ny hoe il se croit hoe tena bandy milay izy zany Ah, dia tsy milay zoky. Dia Aza taitaitra ianao aloha. Mbola Izy tsy ohatra hoe bandy milay izy zany e. Dia misy sipa reven'le ry an, dia dia araka ny hoe izy miseho milay zay dia il se croit hoe izy zany Chris tena Brown. hoe Ah! I need you Tena Chris Brown. Zany non? Zany aloha valin-teniko I need voalohany. you Chris Brown. Suspense. Non, c'est pas ça. Possible. Hum. Fa hain-dry le hira sa tsy Haiko hain-dry be le hira no hira. jereo aty. Haiko be le hira ka. Hira tamin'ny androko mihitsy ity mantsy. Hira omaly zany. Ah, efa elaela ihany izy. Manana ihany ah. Le bandy an, je pense qu'il est frimeur. Purée, ça m'aide pas du tout. Dia misy sipa zany tena hoe Ok aloha. mahafinaritra Justin anazy e. Bieber. Dia il dit amin'ilay sipa hoe tena reveko Aza ndry a. miteny aloha. Tena reveko T'as ndry a. quelque chose là? Justin Bieber. Non. Même Non. pas? Pas du tout. Izy zany tena hoe reveny le sipa e. Bah, Dia Jacques. il est frimeur, dia tena hoe ah tena reveko ndry zany a. Dia Aloha peut-être que c'est français aussi. hein. Check ma. Check ma ny eo an-doha. On est sur une piste là. Inona moa le hiran'le On est sur une piste, c'est. Fa raha misy hira gasy koa? Ah. Tsisy hira gasy ato e. Fa efa mba misimisy piste ihany teo. Justin Bieber. Tsy izy hono. Étape manaraka ve sa tsy ianao nareo? Joker e! En traduction. Dia mba manary trois points. Eny, Za aloha tena tsy en maninona. fait ny anahy tao an-dohako Moi, Justin je joue Bieber juste. baby. Ny anahy koa? Tsisy Justin Bieber baby zany e. Efa nisy piste ihany anie teo fa Masiaka be amin'io izy milalao. Ay, anary alefa voilà alefaso ny traduction. Lasa tadidy. Indray ny mahatonga anah mieritreritra treko moa eh. Inona moa le? Tsy te hiadana sa tsy te eny fantatro hoe tsy hoe frimaire, tsy te hiadana sa tsy te hiodam-bola fa star no mikoto. Mbola mampifily Eh, enao aty. Eh, Enao kizana. mandainga. Eh, Enao tena. aty. Tsy te hiadana. Za tsy hanao refrain a. Tsy ataoko refrain le izy satria raha refrain no traduiseko a dia vao mainka kobonareo le mpihira Ay, satria le ialahy. mpihira tena connu fa ataoko andininy. Connu, tsy Justin Bieber, Drake. Fa manina moa alo Raha mbola anglais mifoha foana? maraina, lasa ary an, raha mbola mifoha maraina aho dia ianao ny ao an-dohako. Manan- manalokaloka ny fisainako ianao an, dia tsy tena tellement je sais pas Mon comment niveau traduire ça. d'anglais hein. Mais tu connais même pas si c'est en anglais en fait. Justement que je traduis en anglais de mon niveau d'anglais dans ma tête. Dia tsy ho When I afaka wake mihitsy up. Ao raha vao omeko sy pampinareo français le hira fa tsy anglais. Voilà. Français le hira fa tsy anglais. Raha mbola mifoha maraina aho an, dia ianao ny ao an-dohako. Dia manalokaloka ny fisainako ianao an, dia tsy ho afaka amin'izany mihitsy aho. Je sais pas comment traduire ça correctement fa ohatran'ny sarotra niveau mon niveau français koa tsy tsy any. Oh le. Ianao an, manana ny olon-tianao an, e ary azy ianao. E J'ai Ianao manana ny olon-tianao an, ary azy ianao an. Du coup en Dia c'est madio zany fa ahoana zany e? Sipako ianao ary henoy aho, zay le izy zany. Vas-y, dis, je sais Ok, pas. non non, j'ai rien. Non, Ma- non, le non. tantara aloha, le tantara aloha. ah, Comment ah, il Tsy s'appelle te déjà hanodikodina ny fisainanao aho satria fantatro hoe Vas-y, tsy dis. mety zany. Non non, j'ai rien là. J'ai li non En le fait tohizako tantara. foana le traduction an. Non non, ta gueule déjà, ta gueule aloha. On se calme, on Le se truc, calme. alao ary aloha andinika kely zay. Le tantara aloha an, efa azoko an-tsaina, efa henoko le izy hoe hoe. Chante un peu. Je, je sais que tu es. Je t'aime, mais je sais que. Eh, tsisy. Anglais sa français? Français hoy izy a. Frimeur, français. Le mec il est frimeur déjà. Il veut une meuf, mais qui est déjà casée. La meuf est déjà casée. Hein. Oui, mais Et- une question. T'es sûr qu'il est français? Oui, il est Non, français. ah, en fait, Oh, le chanson, il est dans, français. dans le, dans, Et- c'est dans le clip, dans la chanson qu'il est frimeur ou en général? Genre. Dans le chant, dans la chanson seulement. Mais en général, on sait pas. Un mec qui se croit qu'il est, Mais il c'est est dans mieux, la il chanson. est déjà frimeur. Hein. En fait, il est déjà en détail. C'est un rap? Ça pas, ça rappe pas tellement, c'est connu cette. Fa tena ho anahy indray zao Atao koa tsy raha hita indray eo an-dohako. Raha tsapanao Je suis pas. misy famanananao. Aleo raha tonga de refrain ataoko e. Sa. Avelao za ilay izy. Izay izaranao ny fiainanao ho eny ilay anankinanao izay J'ai même plus compris le teny gasy a. Tsy tsy mahazo teny Tsisy gasy. olona tsisy olona ahoana ka zany e? Tsisy olona Le le hira za no Ah, ndraiky koa tena very be mihitsy a. Purée nefa vao mandeha eo zao mélodie an'izany de tonga de haiko fa non. Tsisy olona hahatsapa an'izay tsapanao an. Zay tsapa. Ohatranahy an. Omeo chance an de ho hitanao. Voilà, ohatra aloha fa le mpihira amin'izay zao tsy tadidiko. Mora ity zany Dans an. mon Sérieux. cœur, baby, dans mon cœur. Le mihira an'le aza miteny aloha za na le izy fa teneniko hoe iza hono le mihira Tena le izy ama- Anozako te manquer iny iza mihira an'iny. Inona? Ah, Non, non, te non, c'est un manquer. pokora. Tsy izy. Anozako te manquer, non. Oh, C'est pas c'est un lui. pokora. Nefa zay izay Il est antso- français. Mais oui, il est Ah oui. français. Avelao zaho ilay izy izaranao ny fiainanao eny Dadju ve? ilay olona Dadju. Tsy Dadju. Bon, c'est un noir ou c'est C'est- un blanc. Ah, c'est dans l'année 2011 tany ilay izy na 2012 tany ilay hira. Un français. Il est français. Purée, tena very be. Le tantara teo nefa ny hoe ah hoe Izy- tiako ianao fa Le sipa fantatro- manana le sipa zany efa manana ny sipany a, de nefany a il crush. Hoe tara amin'ilay sipa izy nefa quand même na efa manana sipany a le le sipa. De izy amin'izay mi-essayer mi-convaincre an'ilay sipa hoe avelao za a, ilay izy a izaranao ny fiainanao a, eny a, ilay olona Oh baby allô. Non. T'inquiète C'est pas lui. Non, c'est ny pas lui. Kalash? Non. Année 2012 oa. Bah je sais pas moi. Moi je passe. Mais t'es né. Asiana mélodie Passe. amizay hoe. Oka aloha mbola misy an'le mélodie ne. Asaintsika mihira amin'ny teny Oui, oui. gasy amizay izy. Mihira amin'ny teny gasy. De tape Eto amin'izay ary ilay tena sarotra be. Je ne vais pas reconnaître, je suis sûre. TIB ary zalahy mi-traduire teny Fa zaiko TIVB. Ary na haiko aloha izaho tsy Avelao izaho ilay izy izaranao fiainanao eny Na na ilay. na na na. Oui. Za tena mbola tsy mahay. Aiza. Alefaso, alefaso. Atao Un point français fotsiny maintenant. eny azoko firy point Eny e. haiko. Hey, Point. Celui an'i Ah. Colonel Réel. Je veux être Laisse-moi seul Ah, qui ok. partage ta vie. Celui Celui à qui tu te confies. Waouh. Bravo, Oli. Tu es trop forte, tu es Tu as trop sept forte. points. 7 points alors. Ah mais non. Un point est là. Et maintenant, firy point. Parce que je suis arrivée. Laisse-moi être celui qui partage ta vie. Oui, celui à qui tu te confies. Nul ne saura te comprendre mieux que moi. Donne-moi ma chance, tu verras.